Anao io a, ya resaka teny gasy ty somary tsy afaka tsy koragna raha ty satria tamin'ny andro mahaligny be igny a, oran'andro be igny a, de nisy raha somary nahasadekatra za zay resaka teny gasy io a, de zaraiko aminareo hoe za zegny misy viavy aroe a, tovovavy aroe zay niaraka dia taminah, de zay zegny ndeha tan-tragnon'olo araiky zay, de le tompon-tragno koa moa zegny vehivavy de managna mpagnampy lehilahy ndraiky izy, de e anina hoy izy niantso anle mpagnampy tamizay hoe: "Aka serviette", hoy izy, "mba fafafanagna", hoy izy, "le reto sipa lena reto." Avy avy tamizay le bandy, rehefa avy eo tonga de nagnontany izy, nitondra serviette le bandy, nagnontany ana tamindreo tovovavy reo: "Iza aminareo vavy moa Elena?" Ino bôka za? "Iza amizareo ro vavy voa lelena e?" De teo za somary misy le hoe lelena hafa mihitsy an'io adikany te za menomenoko ne le ro vavy koa tamizay sadekatra: "Ino tsara volagny lehilahy ty? Ohatrany hoe variana vanaka nareo izy tsy angano tsy anareo anga le lelena zany?" Hoy izy amizay ko: "Ay, ilay lena", hoy za feky. De hitanareo zegny hafahafa ny teny gasy e, zegny fa raha zaraiko kely aminareo fa hafahafa ny teny gasy zay.